Bonjour à tous, ici Neptune en discute. Behind the scene indray no atolotray ho anareo androany a! Izany hoe le ao ambadiky ny horonantsary atolotro ho anareo ireny. Ohatr'izao zany. Zao zany ve le behind sa ahoana babe? Ie. Hum. Bref. Le resaka super héros tay aminay man, le tay aminay man zany tsy teny-dratsy fa homme de main le izy. Ça veut dire quoi? Homme de main genre bras droit fa tsy hoe homme de main, homme aujourd'hui de homme de main. Homme d'hier. Bonus moa zany izy ity ohatran'ny mahazatra fa alohan'izay an ohatran'ny te hividy tany zany zareo e. Ie, ohatran'ny paozipaozin'olona manam-bola te hividy tany. Après, je dois partir en cours. Oui. Je dois partir en cours. Ndeha aloha zany ianao zao. Veloma. Je suis encore mon terrain, j'ai pas fini. Ah. Ok. Efa misy zao ny atao hoe Park View Investment. Particularité an zareo indraindray tsika sahirana hoe aiza ny ahita vola indray mandeha tonga de pou! Fa ny eo am zareo manome anao facilité de paiement afahanao mividy anle tany tsikelikely. Raha makao am salon de l'habitat ao am zone Forello am site des exposants enao am ty quatre novembre mandrapatonga ny sept novembre de mahazo facilité de paiement en 20 mois enao. Zay kalongany ataontsika. Sakalakoly bebe. Eka avao. Fa raha tsy ao anatin'le salon de l'habitat kosa dia le facilité de paiement lasa mihena 15 mois fa mbola large moa zany zany fa raha te hahazo 20 mois ianao dia tonga dia mihazakazaha mankany amin'ny zone Forello tonga dia titre en main offert. Lotissement Roubaix zao ny anombohan'le Park View Investment an'le izy. Ny iray eo Ambatobe. Ny iray eo Ambatobe. Ny Alakamisy Fenoarivo. Dia ny iray eo amin'ny Alakamisy Fenoarivo. Raha any Ambatobe ianao maka route intérieure goudronnée azafady. Azafady. Andeha ka. Ay. Dia raha ao Alakamisy Fenoarivo an, any amin'ny bebe anay zany an. Misy miraharaha an'izany ve zany? On s'en fout any amin'ny bebe anay fotsiny izay fotsiny. Fa raha kosa nareo miteny anah hoe aa za tsy hipetraka any fa za any akaikin'ny tefy any Sabotsy Namehana. Misy indray ary ny société antsoina hoe Ocean Side, lot à partir ana 300 mètres carrés zany io an. Tsara kosa iny transition iny, ohatran'ny tamin'ny 2009. Rano sy électricité à proximité foana. Ne conduis pas comme une folle. Facilité de paiement. De paiement. Misy facilité de paiement en 20 mois koa raha mankany amin'ny salon de l'habitat ianao an. Fa raha andavanandro zany hoe après an'io ianao no hividy an, dia en 15 mois ilay izy. Un pain c'est tout. Oceanside sy Park View Investment zany ataovy ao an-tsaina raha te hividy tany ianao. Bref, tonga dia requête tsika ny making of e! Pourquoi j'ai fait ça? Eto am-piandohan'ity behind the scene sy bêtisier ity aloha dia tsara ho fantatrareo fa voalohany teo amin'ny tantaran'ny vidéo ankoatr'izay no nisy an'izany VFX izany. Tsy le fijerinao matetika ao amin'ny chambre anao amin'ny volume sy luminosité ambany izany ka. Petit cochon. Effets spéciaux ny VFX. Tsy za no nanao azy fa zandry kely professionnel ary misy teknika be ny fanaovana azy. Koa satria fidiam-bola tompoko no nanaovana an'io dia aleo averiko eto mihitsy dia ankafizo tsara azafady. Tefy Haja no nanao ny rôle an'i Batman. Mpanao vidéo koa izy io, tsy haiko raha fantatrareo. Tu bouges pas. Qui tu dis ataovy sérieux. Attends refais. Non mais c'est bien de ouf en vrai. À qui tu dis ataovy sérieux. Aloha fa te himehy Fa Ah, aza mampiomehy fa aleo zoky vazaha bokona sy bogosy any manao Ah, ah, aza mampiomehy fa aleo zoky vazaha bokona sy bogosy any ny mpanafitra fa gasy kely sady tsisy diplôme tsisy fiditsidikitsy Gasy kely ohatranà sady angino tena. Comment c'est sorti Milay sy crédible kokoa ho an'ny tantara ny tournage any ivelany fa ny olana mitangorona eo aminao eo daholo ny olona dia mitombo ny stress satria misy miteny misy mime eny ao anatin'ny son dia tsy maintsy averina foana le scène. Tsia! Olo baka Toliara ny voalohany. Fa iza ihany ianao miseho miteniteny io e? Za zao lasa nifamaly tamin'ity zoky mamo tamin'ny folo maraina ity satria very fotoana namerina iny be dia be zay noho izy. Tery mba mangina aloha. Nefa zay mba reraka ihany. Tsia! Olo baka Toliara ny voalohany eto Madagasikara. Ô zoky e! Niakatra afo be aho fa soa fa niaro anay daholo ny fokonolona dia niala izy. Fa fiangaviana manaraka raha te hijery nareo tompoko afaka mijery tsara mihitsy fa mba ohatran'ireny amin'ny cinéma ireny tsy mitabataba. Tamima no nilalao an'le bandy nipoitra tampoka tsy hay hoe avy aiza. Ho sambany koa izy no nipoitra mivantana iray manontolo anaty vidéo ka dia misaotra an'i Lery sady navitrika be Lery. Rehefa matory mampiasa super moustiquaire, ny mampalama ny tarehiko, super matozo. Tsy matory aho raha tsy Sa tsy moramora anie manao an'ity e. Tsikitsiky koa rangahy lahy dia amin'izay mba mitsikitsiky ah. Nisy abonné zao nahafinaritra ny lama tsara ery nijery teo. De farany izy nahazo rôle tampoka misaotra anazy nazoto nangalatra ordinateur. Hoy like. Tady Tianao no nilalao an'le bandy manary fako eny an-dalana. De nisy vato kely napetraka tao anatin'ilay sachet ana chips mba tsy hanidina. Tao anatin'ny adrénaline de voatoraka teo amin'ny tarehiny le izy. Oh le alika lahy ty a! Hay le. Aza tsatsako manarinary fako ety intsony fa ataoko man. Inona le texte? Ka aza tsatsako manarinary fako eto intsony ialahy fa ataoko. Taraiky be. Hein? Taraiky Ay, be ataoko marina. Ataoko. Aza mely. Ao ve? Toi iala sandry. Putain, j'ai perdu la caméra lele. Zay ve. Tara ataovy avy ambony. Puis le micro là, t'as mieux. Hay de tena voakaikitra kely koa izy tamin'ilay nibatana iny. De misaotra niaritra lesy Ben. Teo Neptune nanao maquillage an'ilay voan'ny totondry. Za aloha na rehefa tsisy rôle ary izy de faly aho rehefa eo izy. Ohatran'ny relax kokoa. Sady izy tia mijery an'ilay tournage ny manampy amin'ny fony de tena Aio nana ye. T'as raison, le pipi afaka atao etsy ohatra. Ouais. Ah, ambony loatra. T'as pas monté la caméra. Ah ouais. Rehefa tonga ny midi de pause déj kely sy manalazy mandihindihy sady faly koa satria vita ny ankara ny asa aloha. Finoana no nanao ny rôle an'i Joséphine. Ohatran'ny hoe miaraka hono izy Steph fa tsy haiko aloha izay famarinany fa vadiko taloha izy aloha tamin'ity film ity e. Mets un peu. Mets un peu. Vereno farany. Ao amin'ny tarika Bavy Malala izy na Malala Sisters. Ary tena feheziny tsara le milalao sary mihetsika kay a. Ye. Fahatelo zany aloha no diny vadiko a. Ye. Andraso loha. Ah mais si Nana, à quel moment j'ai déjà eu Je fais deux pas. Ye. Fahatelo zany aloha no diny vadiko a. Mais si ty. Andraso excité loatra. Oui. Je te jure que si je tombe. C'est moi maintenant le super-héros eto an-tanàna. C'est moi maintenant le super-héros eto an-tanàna. Tsisy ilavana ny lahy tsony. Aza mitsiky lele. Tsisy ilavana ny lahy tsony. Attends, fais direct hoe tonga de atao ohatr'izao aloha. De zay lah vao mandeha. Ay, ataovy feno. Non. Zay, zay, ohatrin'iny mihitsy. Ay, de mibe, ay, net, net be le anina fa mila mi-baisser la tête là de ohatrany hoe malahelo zany. Zay. Batman hono ny antsinanao. Aza antsoina hoe Batman Zadial. Aza antsoina hoe Batman Zadial. Tena molamola mihitsy le alika. Farany. Ngona. Ao a. Tsy traka. Ao a. Tena molamola mihitsy le alika vavy ty. Farany andao. Tsy traky lesy zany. Andraso ka soloina e. Ty effet membo kely ty haiko tsara mihitsy, de aleo mody ampianariko anareo amin'izay ohatrany hoe technicien be a. Apetraka zany ny tanana ohatrany hoe hanala an'le t-shirt ianao a, de avy eo tsy mahazo mihetsika ny caméra sy ny vatanao, asoronao rapide be le t-shirt, de apetraka ao amin'ny tratranao ohatrany hoe mbola hanaovanao le izy. Position an'ny tananao ataonao mitovy amin'le geste farany iny. De vita ny chocolat! Zay zay ary no azo aroso androany. Tsy mora manao zavatra fa za tia miezaka e. Fa tsoriko aloha fa kamo be raha tsy nisy anareo maro be mahay mankafy sy manohana anah. Hitako tena betsaka ny olona nahazo an'le hafatra tao anatin'le vidéo dia misaotra betsaka, mankasitraka tena mankasitraka. Tsy voatery vazaha manao leggings manga slip mena eo ivelany no hanavotra an'izao tontolo izao fa rehefa mitsinjo ny tontolo iainana ianao dia super héros ianao zay. Mazava ve? Misaotra anareo nijery an'ity vidéo kely ity dia misy annonce goavana be ho avy an. Surprise be fa mbola tsy afaka miteny aho. Bisous, abonnez-vous et gardez la pêche.